Salamo faha-76. Ho an'ny mpiventira. Ampiarahina amin'ny valiha. Salamo nataon'i Asafa, tononkira. Andriamanitra dia fantatra eo amin'i Joda, malaza eo amin'i Israely ny anarany. Naoriny ao Salema ny tranolainy, ary any Ziona ny fonenany. Teo no nanapatapahany ny zana-tsipìka manelatra sy ny ampinga sy ny sabatra ary ny fiadiana. Mamirapiratra ianao sady be voninahitra, miseho avy amin'ny tendrombohitra fitohana. Voababo ny mahery fo, renoky ny torimaso izy, ary samy ankona tsy nahahetsika ny tanany avokoa ny olo-mahery rehetra. Noho ny teny mafy nataonao, ry Andriamanitr'i Jakoba, dia sondriatory ny kalesy sy ny soavaly. Ianao no mahatahotra, ka iza no mahajanona eo anatrehanao? Rehefa miseho ny fahatezeranao? Avy tany an-danitra no nampandrenesanao fitsarana. Raiki-tahotra ny tany ka sina. Raha mitsangana hitsara Andriamanitra mba hamonjy ny mpandefitra rehetra ambonin'ny tany. Fa ny fahatezeran'ny olona midera Anao tokoa, ny fahatezerana sisa dia hisikinanao. Mivoadia ka efao ny voadinareo amin'ny Tompo Andriamanitrareo. Aoka izay rehetra manodidina azy hitondra fanatitra ho an'izay mahatahotra. Manapaka ny reharehany lehibe izy sady tahotry ny mpanjakan'ny tany.